valo volana katroka tamin'ny datin'ny 24 aogositra lasa teo no nanaovan'ireo mpiasa ho anivon'ny antenimberendrin'olona fitakiana. Ireo Zosy ny tombontsoa izay efa nositrahany nanomboka tamin'ny taona 2018. Namafisin'ireo mpiasa ho anivon'ity andrim-panjakana ity Anosy kely ity androany. Nandritra ny valandresaka izay nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety fa tsy mizotra araka ny tokony ho izy ny fitantanan-draharaha eo anivon'izany antenimberendrin'olona izany. Ary miariary ankehitriny ny tsy fahaizana mitantana ny tetibolan'ity andrim-panjakana ity ka marony izy io tokony hositrahany ny mpiasa no tsy voaja intsony. Tany aloha tamin'ny mandata eo aloha 12 ny lolo 17,000,000 de bout de poussière ny tetibola nampiasaina tao taona vina tao miaran-dolo azonay isataona nandeha tsara ny tômôbila mpiasa nampanao formation ny tetany vinatao ary zay koa de teneniko anareo ary zay no mahatonga ny olona mety hiteny fa tsisy ilana any ateny miaran-dolo fa ny ateny miaran-dolo de manana direction atsona hoe direction de la décentralisation. Izahay de nanome formation taloha isataona intelo indroa tany amin'ny faritra nampanao formation tany taloha zany hoe misy tetipolo ao zany navitana zany tamin'le 17,000,000,000 fa izao 8,000,000 ny olona tompoko 19,000,000,000 le bout de poussière ny tetipolo ny tenimeran-dolo tsy azo ny solopenakohonay tsy mandeha formation mitebiteby tamin'ny desambra lasa teo voazo ny karama volana desambra tsy mandeha ny flôty tsy mandeha ny soloky nakaiza raha zany e tsy fantatray raha ny fanazavanahitra any iara-ny tsindrisindrina matahora ihany koa ireo mpitarika ny sindika ny mpiasa ireto ororona tena misy io abrogation hoe ny mpanodikodiny zony mpiasa tsy abrogena fa omena promotion makany ivela zany ve de mba mety fitondrana inona zany en plus an'izay a misy inspection générale ato manao ny asany ve tsy tody am'izao zahay tananao asany zany inspection générale zany karama ve de tsy hotody janvier jusqu'a amin'ny décembre de tsy hotody de zany ny ampitahorana olona hoe abrogena raha manao asan'ny président syndicat. Efa nisy ny fampanantenana izay nataon'ny filohany antenimberendrin'olona tany alohara ny fanazavana fa misy ny vola tokony andovana izany fitakiana ireto mpiasa ireto saingy tsy hita izany mandraka androany. Filohany antenimberendrin'olona tompo tamin'ny 23 juin de efa nampanantena fa misy ora-bolona mitentina 1,000,000,000 amahana ny olana io ary hahazo amin'izany dolona ny personnel permanent na ny mpiasa raikitra na ny mpitandro ny filaminana na ny assistant parlementaire atramin'izao tsika lasa resaka nefitra le izy tsy teo makaizy na mba nisy ny fampiatsoana hoe tsy misy io zavatra io fa tsy manambolo tsika fa de samy resaky nyona sy marena anatin'ny communiqué ny dohatra izy navatra de ny ary zay atramin'izao nanaja fa tonga kosa ny fandeferana kosa manam-pahareta fa de zay natonga any hoe dao tsy maintsy avoaka amin'ny tsy maintsy foizina ny bay mivonto zany. Namafisin'ireo tompotarika sindikany mpiasa eo anivon'ny antenimberendrin'olona ireto hatrany fa irosa amin'ny dingana ambonimbony kokoa izy ireo raha tsy misy valiny fitakiana izay ataony.